Mahatsiaro irery ny vatana rehefa laozan'ny fahendrena, mandini-tena samirery, dia te hamolavola fiainana vaovao mba tsy hahantra eo amin'ny ara-panahy. Ahoana tokoa moa ny hamantarana tsara raha tsy hitan'ny ratsy? Fa sarotra tamintsika olombelona koa ny nino ny fisian'Andriamanitra, fa sambatra marina izay nino nefa tsy nahita. Sambatra tokoa izay nanam-pahendrena fa izy no hahita ny fahatsaran'ny paradisa. Raiso ohatra fotsiny hoe bedin'ny ray aman-drenao amin'ny vocal, nefa mbola tsy hitanao akory ahiana ny lafy ratsin'ilay izy tena andramana. Nataonao fijangajangana toa lasa olana, nataonao fisotroana zava-mamy fa toa vao mainka vahaolana niteraka olana, nataonao fisotroana zava-mahadomelina, dia saino indray avy eo ny nataony mipenipenina, fa sehona fa mbola nahatsiaro tena ary nahatsapa ny tenanao marina fa hoe very fahendrena. Tsy tianao tsy nampandre ny foko niantsoantso hoe mody fa tegny irery aho tsy eo akaiky anilanao. Ifonako ny toetrako ratsy izay nitahiry fahalotoana, ifonako ny teny tsy mendrika mety nandratra ny hafa, ifonako ny tsy fahamarinako tao anaty fanompoana, ifonako ny zava-bita nanameloka ny lasa, fandroany ny fiovako, hikolokolo fahalehibeazana mba hanala ny lokon'ny fahanginana, satria irery ny vatana, resin'ny lozan'ny fahendrena dia ny very ao no soratana, anaty sangan'asa milamina, Mamy Sayah sy Al Kassim, dia ny rap vitako rehetra amin'ny fenoko voambolana, anehoako amin'ny asa soratra fa ny ranomaso tsy natao ho vahaolana, fa mila miaritra mba hitondra fandresena sy hitondra fiovana, ho an'ny mahantra sy ny manana, ho an'ny fahavalo sy ny akama. Tsy tianao tsy nampandre ny foko niantsoantso hoe mody fa tegny irery aho tsy eo akaiky anilanao. Tsy tianao tsy nampandre ny foko niantsoantso hoe mody fa tegny irery aho tsy eo akaiky anilanao. Madivy hilentika amin'ny masoandro, hamarana ny hita maso. Tsisy dikany ny fahavelomako raha mijanona hatreo amin'ny fahafatesana, fa ny fahalavoana no natao hakana ny lesona, hizotra ho any amin'ny fiainana faharoa, any ambadiky ny ankehitriny. Inoako kosa angamba fa tsy izay ny lalana tena tiana hodiavina, fa variana loatra ianao nen'ireo vavan'ireo namana. Aza atao mampiondrika anefa izany rahavina, fa trakao aloha dia ajanony ireo sisa ambiny, ajanony ireo sisa ambiny. Dia rarako ny ranomainty mba hampiherika ny fisainana maro, satria fantatro fa mila fihavanana ny tany. Ampiverina ny fahendrena mba hitoetra ao anatin'ny fisiana. Dia raha ory ianao androany, dia hitondrako fitoniana. Tsy tianao tsy nampandre ny foko niantsoantso hoe mody fa teny irery aho tsy eo akaiky anilanao. Tsy tianao tsy nampandre ny foko niantsoantso hoe mody fa teny irery aho tsy eo akaiky anilanao. Aleo very tsikalakalam-bola toy izay very tsikalakalam-pihavanana. Aleo very fananana toy izay very fahendrena rahavana. Fa ny fanahy maha olona antsika rehetrarehetra, izy ihany faniry mpitari-dalana antsika eto amin'ny planeta. Tsy tianao tsy nampandre ny foko niantsoantso hoe mody fa teny irery aho tsy eo akaiky anilanao. Tsy tianao fa tsy nampandre yeah, irery aho fa tsy tianao fa tsy nampandre yeah, irery aho fa tena lavitra anao. Tsy tianao tsy nampandre Fefiky ny alahelo ny foko lasa nisy fery. Antsoantso hoe Lasa lavitra ny saiko rehefa misoraha eo am-baravarankely. Tsy tianao tsy nampandre.